Mylène, tu peux me ramener une fourchette, s'il te plaît? Hein? Tu peux me ramener une fourchette, s'il te plaît? De quoi? Une fourchette, s'il te plaît. Fourchette? Tiens. Merci. Bonsoir daholo nareo, bonsoir daholo. Maheno ve nareo? Maheno? Bonsoir Kinoa. Bon. Misy point maromaro no resahantsika eto an. Ity zavatra ity rehefa natomboka hatramin'ny voalohany ity dia tsy maintsy atomboka faranana hatramin'ny farany. Fa eto an, ao amin'ny tany sy ny fanjakana ny Madagasikara dia tsy azo atao an ny manao dictature satria izay no niadivana hatramin'izay hatramin'izay raha nolazaina fa ny nitondra teo aloha manao dictature, abus de pouvoir, corruption sy ny sisa sy ny sisa ka noho izany à partir ny nazahoana fahefana vaovao tamin'ny fanonganam-panjakana teo dia tsy ekena intsony ny dictature sy ny abus de pouvoir ary ny corruption, ny impunité. Za tsy hamaly anareo imbe dia be a, maheno tsara fotsiny nareo, teneno fotsiny hoe maheno tsara dia alefaso ny coeur fa misy mi-signale ny live tsika a, satria dia ohatran'izao ny zavatra andeha ho resahako anareo ato. Tsy hanaiky aho an'io raha tsy resahako anareo reto zavatra reto. Dikan'izay, misy antony aho matoa tonga eto hoe avy miasa mitonantonana avy any aho, reraka aho niditra tamin'ny 8 maraina vao izao vao miditry ny tranoko a, dia tonga dia hanao an'ity zavatra ity. Antony dia izao, naheno aho hoe hifidy PM rahampitso dia rahampitso ihany i Michael Mika, Michael izany, Colonel Michael. Mbola tsy fantatra moa izany. Fanontaniana be dia be no apetrako eto. Fanontaniana be dia be no apetrako eto ary adresseko an amin'ny Colonel Michael. Tsisy afa-tsy Colonel Michael irery an no mandidy sy manapaka ny PME rapitso. Dia ny PM tonga eo anefa mila miheno anah konko hoe iza avy ny minisitra ho safidiana eo. Zahay tsy mila minisitra forongon'olona ohatran-dry ohatran-dry bulldozer ireny intsony. Tsy mila an'iny miditra anaty HCC. Rehefa reintegrer-nareo izy an, avy nigadra tokony manana sazy 3 ans d'emprisonnement ferme ny reintegrer-nareo izy an, ao amin'ny minisitra ny ao amin'ny fitsarana lasa magistrat dia reintegrer-nareo iny. Fa zay tsy mila an'iny mifôsifôsy na mbola miaroaro ao anatin'ny fitondrana. C'est fini. Be loatra ny bêtise, be loatra ny trahison, be loatra ny zavatra henon'ny sofiko aty. Izahay izay tsy sahan'ny vahoaka malagasy tantaraina fa sinon andefasan'ny bulldozer olona dia intimideny any an-tranony dia migadra. Donc mila miheno anah eto izay ho futur ministre retraretra sy ny PM ary indrindra indrindra ianao a colonel Michael. Nanao déclaration anareo teto aho a, nisy fotoana 1900 vues dia tonga dia nivaliany tout de suite satria mana izy. Zavatra ataoko eto aloha a, tsy hamoaka ny zavatra retraretra fantatro izay nifanaovanay sy izy satria zahay efa mandeha aty fitsarana aty, tsy afaka manao ninininona aminareo aho fa izay zavatra tsy zakan'ny olona any Madagasikara sy. Ny fivadiham-pitokisana nataony anay taty na diaspora taty no tantaraiko anareo hoe inona ny tanjona tamin'ilay tolona taty, ny antony nanaposehanay anazy teo. Marihako ety am-piandohana alohany a, tsy nafantatra ny vie privée an'iny vehivavy iny aho ary tsy nafantatra ny toetran'iny vehivavy iny aho fa ngambany a ny diaspora rehetra, ny ankamaroany izany fa misy moa mbola misolelaka aminazy noho ny tombotsoa manokana ve sa tsy fantatro a, dia hoe ny focaliste anareo hoe miala Rajoelina, miala Rajoelina dia neritreretinay izy a fa tena zay ny tena hoe droiture zany nefa tsy izay le izy, taty aoriana vao fantatra anay, nefa ny zavatra taty aoriana vao fantatra anay ny marina hoe efa ela be izy no tao ambadika ny Kofalidaya sy Siteny. Fa na hatramin-dry Colonel Patrick an, izay diaspora rehetra izany an, tangenany daholo nataony tohatra fiakarana. Tsy maninona iny, efa dehors izy aloha izao. Raha ohatra ka reconduit izy an, dia ho resahantsika mihitsy io avy eo Ursula a. Ho resahantsika io fa aleo handeha étape par étape reto zavatra lazaiko reto an. Dia anjaran'ny olona ao ambony ao an, sy le colonel Mickaël mandidy sy manapaka. Satria voalohany indrindrany, amin'ny andro malaza manatantara 8 mars ohatr'ireny ny ministre de la justice mandeha mi se comporter miaraka amin'ireny salovana sy kisaly ireny manao eso-teny ny vahoaka. Déjà zay sady eso-teny, tsy fantatro na nareo ao ambony ao atao chantage na tsy fantatro hoe zany tompony lakile amin'inona. Tsy andry Madagasikara. Attention! Fomba fihetsika retraretra mila critère natao hoe premier ministre ministre zany tompoko fa tsy ze fomba fihetsika na jolam-bavy retraretra sans qualité ty na magistrat ndry on s'en fout. Magistrat ndry zany koa nge hainay nilaza an'izany e, tsy tena diplôme marina izany hoy ireo matahotra hiteny an'izany zavatra izany ka hamarino izay raha ohatra ka izay tokoa le izy fa zahay an vahoaka malagasy aza traiter-ndry ohatry ny hoe alika, nataon-dry alika zahay tao anatin'le bulldozer a, nataon-dry story an, ho resahana daholo izany. Izany tompoko ry colonel Mickaël a, ianao mbola mety eo ambony handidy sy hanapaka eo sy izay ministre premier ministre safidinao eo mila miheno an'ity zavatrako ity fa tsy hoe reconduit mi-reconduit anazy a dia averina eo ny olona manalika vahoaka, averina eo ny olona mi-provoquer vahoaka, efa izay provocation nampigadra anazy Pénaliser anazy tam 2018 mbola naveriny. Manalika vahoaka ao anatin'le nanasasa na nandeha nandeha nanozonozona polisy ihany koa fa vahoaka mihitsy ny eto nataony hoe azonareo ny tiako tenenina hozy izy. Nataony tao aorianan'le bulldozer. Nataony story. Impossible. Fahatelo manaranaraka an'izay a, ho lazaiko anareo hoe lazaina fa adala rehefa miteny ny marina. Ao anatin'ny 2 jours izy nefa mamoaka zavatra niteneniko répercussion iny ny valin'le Harilala. Lazainy fa adala, eto za manaporofo anareo vahoaka malagasy a, fa tsy adala fa olona manome information ana ze matahotra tsy afaka miteny no mahatonga ana mamoaka an'ireny zavatra efa recoupé bien recoupé reny zavatra reny de prouver-ny a tamin'ny perquisition matimaty juste ary makelikely teo ambony latabatra le izy, azonareo amizay le izy, eo ny fanontaniako mipetraka hoe aiza le arme ray conteneur any Ravatomanga, aiza? Zao moa za vao afaka manao live hoe tena hoe za manokana fa omaly a tsy de tena le live nitenenako anareo tao anatin'le vidéo 1 minitra iny resaka conteneur. Voalohany indrindra alohany a de mankasitraka anareo amin'izao alina be izao, 21 heures zao aty fa 23 heures any aminareo a, mbola misy hatramin'ny 300 vues nareo, misaotra betsaka anareo manaraka anahy, partagenareo live a, ataovy hita an'izao tontolo izao, ataovy hita ny Madagasikara ray manontolo a, asianareo cœur io fa misy mi-signale a, asivo cœur io fa asivo commentaire cœur io. Fa voalohany manarakaraka an'izay ianareo mety maro ny heno any Real TV androany, reny tompoko de efa pré-enregistré, c'est-à-dire hoe mety efa vita nanomboka tamin'ny herinandro tany io a. Mbola tsy nahafantatra izy fa hirodana ity gouvernement ity androany. Ka misy mandefa message nareo hoe mbola ho reconduit hono io sy ny sisa sy ny sisa, on verra bien. Ny mahafaly antsika aloha zany de rodana iny a, lasa izy aloha. Miady indray tsika raha toa ka mbola reconduit izy satria ho lazaiko eto daholo ny tokony antony tsy hampa reconduit olona frivole ohatran'ireny. Tonga de direct hoe frivole. Satria tsy comportement ana ministre ny mamoaka coordonnées-ko any aman'olona manerana ny Facebook mody ampirisihana olona hafa. Za tsy adala. Tsy comportement ana ministre manao mandeha anaty publication ana haineux ze olona le publication haineux a ana namany a de miteny eo ambany eo hoe, satria miteny momba anah le namany, de miteny eo ambany eo amin'ny commentaire hoe zao natao hoe olona bipolaire reny. Efa azoko capture daholo i Fanirisoa a. Za tsy adalaindry ahako. Un jour ou l'autre a hibaby any tena hoe punition indrindry avy amin'Andriamanitra aloha déjà, satria zavatra nataondry anah rehetrarehetra tsy voavidy vola ny zavatra nataoko andry, tsy voavidin'ny vola zavatra nataoko andry, na valindry ratsy le izy. Eo amin'le resaka Ambohimalaza no nanombohako anazy. Hoy izy hoe tsy maintsy ho hita ny marina ozy izy, aza matahotra nareo, matokisanay fa tsy maintsy ho hita ny marina. Ô le retsy a! Za le retsy mahita maheno ny zavatra rehetrarehetra foana rehefa avy makao amindry ireo ray aman-dreny sy havan'ny victime ireo fanaovan-dry vindavinda sy valinteny boraingina ary namparary an'i Mamanombana ny raccrocher-ndry au nez izy hoe tokony tsisy ilainareo anah tsony koa zany fa inona ny rarahiko an'izay zanakareo any. De eo ndry fa mandeha mandeha manao vahiny ao amin'ny Real TV de miteny fa aza matahotra fa tsy maintsy hita ny marina Ambohimalaza a! Alika ndry zany ny vahoaka malagasy. Inona ndry zany ireo olona mitaraina omendry rendez-vous ao ireo a? De tonga de vindavinda nataondry hoe inona koa ozy izy ndry ny ataonareo amorcenareo anah ohatr'izay ny fomba fiteny fa tsy zany namono ny zanakareo. Avereno kely izay vavan'izay re olona ao anaty commentaire ao azafady. Ianareo izay nanatrika anazy tany tamin'izy mbola ministre de la justice. Avereno. Avereno kely, avereno kely, avereno kely a. Zay vavany ka nanatriky nareo. Eo izy dia tsy menatra fa hoe aza matahotra fa tsy maintsy hita ny marina na Ambohimalaza. Ça va pas, non? Kitakita nataondry an'ireo tompo manjo ireo. Raha azondry ny roasinareo ialahy sa mandeha mivoaka ny bureau akany le mandeha dia nataondry fa vindavinda, vindavinda iny paozindry mivindavinda ohatry ny tsy fantatra hoe tsy ambony tsy ambany ohatry ny lohalika alika iny foana ny fombandry, ny tarehandry moa dia efa hita mihitsy hoe mpivindavinda, olona tsy heureuse fa forcena be fotsiny. Ka aza manaiky ataon'olona an'izany nareo hoe androany vindavindaina sy atao tsinontsinona dia avy eo lazaina fa hoe avy eo indray hoe tsy maintsy, aza matahotra nareo matokisa nefa tsy maintsy hita ny marina Ambohimalaza. Raha hita ny marina Ambohimalaza mety efa zavatra noforonina indray izany hanadotoana ny sainareo. Zanakareo a, mbola lafo vidy kokoa na efa maty arany nohon ny olona mivindavinda aminareo. Mila henonareo zany ry ao ambony ao a, indrindra fa ianao ry Michael, colonel Michael. Resaka lambahoany na salovana. Za ny tompon'ny lakile. Amin'inona moa ianao ny tompon'ny lakile? Satria ve ianao zany mandidindidy an'i colonel Michael? Tsy mba ho tezitra an'izany ve vadin'ny première dame colonel Michael amin'ny fomba fitenina lazaina soi disant ministre ohatran'ireny? Inona le zany tompon'ny lakile? Azavao aminay azafady hoe inona ny dikany? Chantage ho an'ny gouvernement ve le izy fa tsy maintsy omena place ndry sa andeha hi-provoquer-na anay contre ndry? Zay aiza atao an'izany fa za contre ndry fa vahoaka aman-tapitrisany manaraka anah contre ndry de zay aiza atao an'izany. Za ny solontenandre eto. Fa zay aiza atao an'izany. Tsy firenena bordel ny firenenay. Ka nitongavan-dry teo. Misy miteny ianao ary nanohana anazy tamin'ny voalohany mbola averiko indray. Tsy nahalala ny toetrany ohatran'iny aho. Iza no nahafantatra fa ohatran'iny ny toetrany? Samy miara-mahita ny toetrany ange tsika izao eto e. Événement iraisam-pirenena ny andeha hanaovana ankolatra, ankolatra hozy izy ny olona any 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 inona moa any avaratra ny fiteniny hoe manesoneso, miankolatra. Nefa événement iraisam-pirenena no anaovana an'ireny fomba ireny. Mbola natao story koa le izy en plus nasiana hira manankolatra. Zany natao hoe comportement ve hitondra ny firenentsika re olona? Non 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 non. Fa zao an, ta gueule lohatena ry lelika maty, allez dégage. Ta gueule mamanareo. Nga ty téléphone anao? Bon, hiatrika an'le fahatelo an, Ambohimalaza iny. Nareo Ambohimalaza mila mijoro hatramin'ny farany. Aza manaiky atao an'izany nareo hoe androany roadroasina sy anaovana teny marary an, dia rahampitso nareo lazaina fa hoe matokisa nefa tsy maintsy hita ny ny zavatra vao de toute façon isaky ny tabatabaiko ato nareo dia ny avy eo nareo mamoaka an'le zavatra ange nefa nareo miteny fa sivi-porofo fa tsy sivi-porofo nareo ihany manaporofo an'le zavatra teneniko avy eo lazainareo adala nareo ihany anefa manaporofo fa tsy adala porofoinareo amin'le acte ataonareo après an'le za mitabataba ato. Zany resaka adala zany aloha tsy dia rarahiko loatra satria za tsy adala. Mbola histoire hafa koa zay satria ho takiana amin-dry zay rehefa tribunal hoe porofoy le lazainao fa maha adala an'ity olona ity. Médecin traitant-ko aloha mbola tsy nanome anah hoe adala. Miasa tsara vita any Ambohimalaza iny. Resaka gène Z, gène Y. Ny gène Y ampifantarinareo androany a, mody nitaky an'ireny fangatahana ireny a, hoe miala dans 72 heures ny premier ministre dia izy hitanareo androany iny. Iza ny ao ambadika? I Daya no binôme an'i Stéphane Kamis. Zay. Zany hoe binôme Stéphane Kamis Nefa main droite ny kiala Fanirisoa Ernavo. Ka mila mitandrina nareo amin'izay fotoana izay hoe iza le gène Y? Iza nandoa ny hofantrano tao amin'ny Novotel an'i gène Y izay mandeha 1000 euros et quelques. Mila tonga saina nareo fa aza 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 afangaronareo ny gène Z sy ny gène Y. Fa mbola mafy ihany ao ambadika ny gène Y miaraka an'ireo influenceur ze tsy tononiko eto. Fa ho avy ny fotoana hitononako anareo eto ry influenceur. Moi je m'en fiche complètement na 1000 millions manaraka ary nareo. Tsisy irarahiko an'izany. Fa tsy anareo Madagasikara. Fitadiavam-bolanareo ny influenceur a. Ataovy. Fa aza lalaovinalaovinareo amin'ny resa-bola tsy fanananareo resa-bola fahantranareo any a. Ny fireneko. Ny firenenay, ny firenentsika. Mazava ny influenceur rehetra rehetra zay. N'iza n'iza. Rehefa influenceur vôtavôta an'ireny mody be followers sy on s'en fout de vous. Resaka firenena natao eto fa tsy resaka fitadiavam-bola. Rehefa tsy ampy vola dia amidio ny anabavinao na ny reninao. Voilà, na ny vadinao. Fa tsy firenenay a, ny andeha tambazana vola à chaque fois eto. Voilà. Ny vita iny resaka ka Stéphane Kamis binôme ny Dayako Fali nampirisika ny gène Y nanome ultimatum nanome fepetra 72 heures any i PM lasa iny zay aloha. Ok, vita iny. Re teny avy tsara ny zavatra resahako eto a. Hiparitaka indray ny vidéo rahampitso hiparitaka ny sariko any a. Partaho vao may mety amiko. Amin'izay mason'izao tontolo izao aty aminahy mihitsy. Resaka Ambohimalaza, Gen Z a. Resaka mairie. Efa nazavaiko anareo tamin'ny ray mandeha izay hoe naresy Tojo. Rehefa naresy Tojo dia nazavaiko fa hoe rehefa naresy Tojo a, andraso aloha fa ho ataoko izao, za angamba ny bannir anao izao ihany a, fa tsy tiako ny zavatra ataonao. Any aloha ianao en attendant satria manjary mi-perturber anahy question anao, moi je m'en fiche. Any ianao aloha, désolé. Inona moa ty izy ty? Resaka mairie efa niteneniko anareo teto le izy hoe io zavatra io matoa azoko le information de marina le zavatra de iny prouvé ny androany iny alohan'ity fandrodanana ny gouvernement ty iny prouvé ny androany iny. Mazava aminareo an'izay zavatra ataoko? Za enjehana fa adala manao fausse information de avy eo le izy prouvé-na hoe zao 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 malgré zany ny valy le izy hoe 42% Tovo i Tojo a naresy Tojo, Iarilala tsy naresy. Efa niteneniko anie nareo tamin'izay e, Iarilala afaka aleo mandefitra, afaka manolotra candidature indray ianao na ianao amin'ny manaraka. Fa io navoakan'ny zareo io le izy de tiako porofoina aminareo hoy aho tamin'ny vidéo hoe zavatra lazaiko sy nomeko anareo eto zavatra recoupé ary marina. Fa rehefa tsy haiko izay procédure ny zareo any hoe mandeha firy mois na firy jours na firy de efa io navoakany io le izy a, de hoe resy a fa mila na resy a fa mila averina le fifidianana, de efa tsy ao intsony aho zany aloha, efa ny anjarako efa nampahafantatra anareo efa naresy, fa problème anareo any ndray ry team le hoe averina ny fifidianana, manaiky ny zavatra niseho androany aho zany aloha à partir an'izany teny hoe naresy nareo. Donc mikasika resaka conteneur, ohatran'io maire, ohatran'ny resaka maire io ihany koa, tabatabako tato ny resaka conteneur. Io resaka conteneur io efa niteneniko andrihatra taty andafy ry Fanirisoa tamin'izay, hozy izy ah, nahazo information za fa misy conteneur tonga, ray conteneur tonga, zay nahatadidy an'izay resaka zay tao amin'ny Bonheur Loyauté taloha, hoe misy conteneur tonga ao Ivato, fa mba jereo kely zay zavatra hoe feno arme. Tabatabaiko le izy satria henoko la information hoe bloqué ndry le izy satria misy deal sa misy alliance ataondry sy ny tompon'ny conteneur. Ka asehoy aminay aiza le conteneur, asehoy. De iny naseho andry iny le izy mody nataondry perquisition a, de mody reny fatifatina kely basy anaky 5 sy 6 reny nataondry eo ambony latabatra, tsy reny le izy ka, ray conteneur le izy, avoay. Hitandry, confirmenareo le zavatra. Confirmenareo le zavatra rehefa azahako avy miteny ato. De iza no nataondry doute faisana amin'izany? Nareo no tsy ampy intelligence satria koa Falidaya tsy nandalo seconde, tsy nandalo troisième no conseiller andry eo ambadika ao a, olona efa voatany be daholo. De tsy ampy le information azoko nefa olona intelligent be daholo no mame information anahy. Pardon. Donc du coup a, avoay aminay aiza le conteneur fa Madagasikara efa nazavainy i Ravatomanga koa iny hoe erovany a ampiasa le izy, donc misy le conteneur matoa izy niteny an'izay zavatra izay, fa avoay, avoay aiza le izy tompoko fa mila ny mariny zahay. Efa niteny an'iny Ravatomanga hoe misy le izy fa erovana ny mpiasanay, dikan'izay misy le izy, averiko indray, avoay ray conteneur le izy, olona tao amin'ny bani Ivato aky no niteny an'izany a, j'avoue. J'avoue hoe olona tao amin'ny bani Ivato niteny an'izany. Nahita mivoaka sy miditra an'izany zavatra rehetrarehetra izany fa tsy ho tenenina andry hoe iza na iza. Satria be mpamono olona izao. Zay ny resaka conteneur misy arme, mila avoaka io aiza fa ny tany Madagasikara tsy miady. Inona ny tanjona tsy hamoahana an'ilay izy ho hitan'izao tontolo izao? Satria corruption. De olona ohatran'izany mbola andeha ho reconduire, hi-reconduit. Olona ohatran'izany mbola omena fahefana. Olona ohatran'izany mbola omena pouvoir. Fa nareo ve misaina sa tsy misaina? Maninona izany no miresaka an'io Fanirisoa io foana? Mba tokony ho tsapanareo fa misy zavatra tsy mi-colle ny zavatra ataon'io ramatoa io. Sady tsy vita namadika tolona io taty Madagasikara, taty andafy taty, no tonga eo io de miseho amizao zao a eraky ny Madagasikara fa je suis jusqu'à izy mi-confirme fa ty aminah ny lakile. Olona ohatry ny ahoana ny olona ohatran'izany? Na ataoko ary tsy miteny ny vavany anatinatiny matoa ary sady aderaderany le soratra mbola ataony anaty story de ny olona tsy adala. Resaka Mikolo. Mikolo a! Tenin'i Mikolo no tsongaiko hoe mbola feno ny corruption hozy izy, masoko no nahita teo masoko hozy izy nanao corruption le olona tao amin'ny tribunal. Mbola inona koa ny porofo tadiavinareo ry Monsieur Michael? Inona ny porofo tadiavinareo ankoatrin'izay? Menacer le zaza rehefa avy eo hoe zao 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 zao. Tsy mandany anazy ahako satria za konko tsy hoe handany anazy fa ny vavan'ny teniny no tazomiko hoe masoko mihitsy hozy izy nahita mbola mandeha ny kolikoly a! Anda andeha eo izy lazaina fa hanadio ny tribunal nefa mbola tsy nadio le tribunal ary tena tsy madio satria za koa mbola maheno zavatra be dia be iny ary mbola imbitana syndicat mpitsara mbola iny nitsangana hitanareo iny hoe tsy foana le kolikoly mbola Sady réintégrer-nareo izy nefa efa voasazy 3 trano Jerevo tsara le zavatra ao anatin'le Ndraso aloha. Jerevo tsara le ao anatin'le le anana iny e. Le publieko tao zay zavatra zay. Le Le momba ny anana iny. Izy le momba an'le zafe inona ny anarany ity, déclaration d'opposition sy sisa sy ny sisa ty a, mikasika anazy a. Rehetrarehetra tamin'ny jeudi 19 février a, mikasika anazy rehetrarehetra. Mila jerenareo tsara mihitsy de vakinareo izy a, fa sady izy ny juge a, sady izy ministre a, izy ihany manala ny tenany a, izy ihany manafaka ny tenany, de mbola ho ampianareo konko hoe mila atao amin'izay hoe premier, inona ny anaran'iny teo? Ampiakarinareo ambony izy, za tsy mahay terme juridique, mbola ampiakarinareo ambonimbony kokoa izy. Olona ohatran'izany ve de mbola ampiakarina? Olona ohatr'izany ary tokony tsy atao juge mandrakizay mihitsy fa olona corrompu. De eo tsika mahita anazy a, eo tsika mahita anazy. Efa réintégré-nareo izy zany a, tsy haiko ze te tsy haiko ze stratégie anareo any a, fa eo tsika mahita anazy. Any Manjakandriana any koa misy afera anankiray. Io afera anankiray io an, ametrahako fanontaniana amin'ny procureur Narindra, avohay ny marina resaka Manjakandriana. Ry procureur Narindra, izay main droite ny ministre de la justice, mpanao ny afera rehetrarehetra miaraka aminazy, avohay ny marina, alohan'izaho tsy hitabataba an'ity resaka Manjakandriana ity ato. Ankoatry ny resaka conteneur, resaka conteneur a, conteneur telo a, panneau solaire a, sigara a, moto électrique, fa nefany a, le nisy arme an-dRavatomanga, mbola misy conteneur enina ao a Iavoloha, inona daholo ireo conteneur ireo? Misy eo amin'ny 10 eo zany ny conteneur. Maninona ny conteneur no atao Iavoloha ao amin'ny lapam-panjakana? Tsy mbola fahita teto ambonin'ny tany. Avohay marina an'ireo conteneur ireo, haingakaingana. Avohay marina an'ireo conteneur ireo aho. Dia efa miteny an'izay. Iza ny mpanao a? Io afera io miaraka aminareo. Iza? Avohay ity démenti ity arany fa ho vakiko eto ilay izy. Ny zanaky minisitra ny Ravelonarivo a, Douglas ny miaraka aminareo manao any afera perquisition rehetrarehetra. Zany ny fiainanareo ao zany. Ho tohizako amin'izay ilay izy. Avohay aminay vahoaka malagasy eto ny compte rendu rehetrarehetra na tous les biens mal acquis rehetrarehetra nataonareo perquisition. Avohay eto. Aiza ny fiara, aiza ny trano, aiza ny vola, aiza ny basy, aiza ny harenan'ireo olona rehetrarehetra nataonareo perquisition ireo. Nareo daholo ny tompon'ireny perquisition lazainareo anaovanareo fanambarana ireny hoe raha ohatra ka tsy izahay no nanao an'ireny fa mpisoloko ireny. Non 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 non. Nareo daholo ny tompon'andraikitra an'ireny fa zahay aza atao ody fanina. Avohay aminay malagasy eto ny compte rendu rehetrarehetra amin'ny bien mal acquis izay ireharehana fa hoe nahavita zavatra i Fanirisoa Ernaivo. Tsy nahavita zavatra i Fanirisoa Ernaivo. Andraso aloha. Iza lazain'io fa marary saina? Any aloha zany. Zay a. Avoay aminay daholo bien mal acquis rehetra rehetra pendant 4 ans, 4 mois et demi lazaina fa navita. Déjà sady tsy tontosa ny napody an-dRavatomanga sy ny 5 milliards de dollars. Déjà tsy navita nanapody an'i i président Andry Nirina Rajoelina. Déjà tsy navita nanao ny asan'Ambohimalaza izay nitabatabaina taty. Nankaiza koa Dina? Nankaiza Dina? Eo koa tsika izao. I Dina vadin'i iza ny anaran'ity ao amin'ny haute cour de justice. Vadiny lehibe any haute cour de justice izy teo sa si je me trompe pas a. Ahitsio ao amin'ny commentaire azafady. Le i Dina raha iza raha iza izy iny teo. Aiza Dina? Fa maninona zany le ministre taloha an, ministre ny transport taloha ihany ny Dina any Avaradrano. Fa mody natao enquête sy samboriny Dina no dia navoakany harivan'iny. Aiza Dina? Avoay. Iza moa i Dina? Naman-dry ihany Dina. Dia namanareo konko le ao am le vadiny ao am paky. Zany ny fiainanao re olona. Zany ny fiainanao. Ilay hiresaka tsika reva avy eo hoe ahoana ny hitondrana an'io firenena io. Fa io tsy io tsy firenena atao fitondrana jiolahy ohatran'izany. Hoe ato misy an'izao, ato misy afera ohatr'izao, ndao ty atao an'izao, za zaraiko izao, za zao. Hitanareo io ataon'ny ataon'ity lahy antitra ity anahy io, io Rolly io? Za anisan'ny nitabataba tamin'azy taty mba hialany tao amin'ny gadrany dia za indray no endrikendrehana hoe manao diffamation. Inona no irarahiko anao na tonga aty ary ianao hitory? Tsisy irarahiko anao mihitsy fa aza mitonatonana araka ny teninao eto ambaravarako fotsiny aloha. Sa inviteko mihitsy ve ianao ohatra hoe ho tonga eto ambaravarako? Sao dia izay ilay izy? Za anisan'ny niady anazy taty taona taona maro. Ato ireo misy sarinay sy le anabavy maka sary môlamôla ery maka sary miaraka aminà hoe bonheur loyauté bonheur loyauté dia môlamôla maka sary miaraka aminà. Androany za hivadihana. Efa fombanareo mianakavy ary mbola io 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 Fanirisoa io no nampirisika anazy. Za nareo mianakavy ary mitory anà aty je m'en tape royalement. Tsisy irarahiko an'izany. Rehefa ohatra fotsiny aho tsy nanelingelina an'ity pays an'olona ity tant que za mbola hendry tsara eto amin'ity pays an'olona ity. Fa nareo tsy mahazaka ny marina teneniko dia izay. Raha misy manao diffamation ve tsy ohatry ny nataon-dry taty ry Fanirisoa. Ndry nge taty tena be dia be ny zavatra nataon-dry. Ato daholo ny raki-tsary mikasika an'izany sy ny publication-ndry. Androany ndry tsy mahazaka. Lazaina fa tsy tia tanindrazana. Tsy tia tanindrazana ko mbola hiaritra eto hatramin'ny 21h40. Matoa mbola ho hitan'ireo olona ireo presque 400 maso, dikan'izay aho mbola tian'ireo olona ireo ny heno ny zavatra teneniko. Resaka dossier an. Le Lucien Rabearimanana, le Lucien Rabearimanana zany zao a, tsy hita maty tsy hita velona. Aiza le Lucien Rabearimanana le ao anatin'izy dimy lahy? Vacances de poste ve? Sa efa tonga ao ihany fa misitri-belona aloha? Araka ny henoko manko dia efa ohatry ny tonga tamin'ny any keo sa omaly fa misitri-belona? Aiza le niteny-dratsy iny? Hoe inona inona po koa ny ilaina ny lisanreo de nareo de zay koa le izy nareo tena tsisy ilaina anareo mihitsy ka. Tay koa nisy hoe firenena anakiray efa mahantra kely io de anaky dimy mitondra. Mampime bejy. Resaka trafic d'or ny Daya efa mazava ho azy. Ahoana moa no mbola iaraha miasa amin'ny olona trafiquant? Zay mody nodioviny le ministre de la justice taloha teo amin'ny TV 5 monde an! Dioviny satria efa nampiesona anay nandritry ny taona maro taty f'efa i Kofalida ihany tao ambadika sy ny oligarque ireo karana rehetra rehetra ireo. Itsika tsy mila an'ireo karana oligarque ireo. Raha mbola tia tena, raha mbola tia fahefana hi guider an'izay olona hitondra eo. Raha za no mitondra eo, za tsy mila anareo. Tsy nareo karana nandeha, za ohatra ny président teo. De nareo karana nandeha hi-gérer ny fiainako. Za na mihinam-bary anana isan'andro arany de dessert kely ankiray a, de jus de vita ny anahy. Za tsy mila bling bling, za tsy mila milliard anareo. Nareo a, citoyen tsotro nareo any amin'ny fireneko. De zay. Citoyen tsotro nareo any amin'ny fireneko, mila intégré ohatran'izay aty andafy nareo any amin'ny fireneko. Manaja an'izay nareo. Manao asa soa. Fa tsy hoe amoaka volamena de zao. Na hanao aferana zao de zao. Mampiasa olona nareo i ara-dalàna. Ameo tsara ny zo an'le mpiasa. Fa tsy hoe io filoham-pirenena de ndao io guidentsika ohatr'izao fa omentsika milliard fa hamoaka an'izao tsika, hamoaka an'izao tsika. C'est fini raha vao zany eo. Un jour ou l'autre, on ne sait jamais a. Tandremo a. Tandremo manambany anahy indray a. Hoe olona tsy nianatra inona zao io, nanao Sciences Po nga io sa inona fantatra fiainana fantatra an'io. Be dia be nareo ny diplômé fa nefa le firenena mbola ohatr'izao foana hatramin'izao. Le izy ataonareo théorie be fotsiny fa tsy mba ataonareo pratique. Zay ny problème. De changer zay rafitra zay, zay système zay mihitsy ny tonga de mila esorina, tsy mila miara miasa amin'ny oligarchique. Fa raha mbola miara miasa amin'ny olona ohatran'izany de tsy tafavoaka tsika. Aleo tsika samy tsika ny famonjy. Azonareo amin'izay ny zavatra tiako tenenina. Ary io raha vao miova eo ny gouvernement a, dia mila mi-participe daholo ny antoko rehetrarehetra. Izay antoko rehetrarehetra efa nanao folaitra teo a, na iza na iza, ka tsy nitandrina fa nangoron-karena sy ny sisa sy ny sisa dia tsy mila tafiditra intsony aloha. Mila mikofesy, mikofesy izany a, mila tsy hoe ahilika akory nareo, olombelona nareo fa mety hoe manana, za tsy hanao hoe asorina daholo ny anona sy ny forongony, non, asorina, zany zavatra zany tokony elantsika hoa fa. Inona moa izy ity? Ny ny tiako tenenina zany mikasika an'izay zavatra izay hoe mikofesy nareo. Raha ohatra nareo mbola te hitantana firenena ka mbola tsy nigadra Dia mila mi-confesse nareo hoe ah za efa nanao zavatra tsy nety tamle le fireneko fa hiverina aho mba hitondra zava-tsoa taminazy. Olombelona nareo, oui, manaiky aho. Fa raha ohatra nareo ka hoe mbola hiverina nefa mbola andeha hita ohatry ny Lanto Rakotomanga mbola andeha hitady hitondra devise, hanao trafic ana palissandre, nefa tsy gadrain'i Fanirisoa sady tsy nataony perquisition sady tsy nosamboriny. Ha! Ok leretsy a! Ok, olona efa mitsoaka firy kilomètre any foana ny tatatatany isan'andro ato nefa olona eo akaikiny eo ambany disa ho an'inona ny tranon'iny Lanto Rakotomanga iny tena tsy nasiany sira mihitsy. Olona efa tsy hita fa milama be any amin'ny misy azy sy ny vady aman-janaka any foana eh wa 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 isaky ny iray minitra haka hanaovana an'le zay rehefa arriviste e, zay ilay atao hoe arriviste akia, tsy opinion fa tena arriviste total. Na aloha aza tratrako le commentaire mampime a. Ie, merci Nathalie. Resaka Alban a. Alban aloha ny efa nesoriny talohan'io fandrodana ny gouvernement io. Nefa ny vadin'i Alban io a mbola lehibe impact. Donc mila surveiller-na ihany. Satria raha mbola misy procureur général ou procureur première instance ou je sais pas quoi ministre de la justice kanefa mbola ao ambany zugan'ny corruption dia c'est mort. Tonga dia tsisy. Eto tonga dia eto foana ahako jusqu'à la fin raha mbola zay foana no mitranga. Ça va Milano? Mi? Oui. Donc, manjaka indrindra efa andresahako an. Resaka trafic d'or nataony olona i, tsy haiko illettré izy sa inona, fa araka ny tenin'olona tsy nianatra izy le Dayako Faly a. Tady porofo nareo a, andana jereo am'le lopy kely iny, de jereo fotsiny hoe maître Ianitra sy Fidèle na miara-manonja, de hitanareo daholo ny porofo rehetrarehetra. Vol vezivezy eo andrindritsika zao resaka trafic d'or. Fa maninona ny jet privé no ampiasaina rehefa hanao trafic d'or? Isokafy tsara ny sofina. Jet privé no ampiasaina rehefa hanao trafic d'or satria iny tsisy correspondance sady tsisy fisavana na scanner. De dès que tafiditra ao amin'ny pays any arabo iny a, ao a Dubai, de efa andry zareo tonga, de andry zareo zay no mahatonga zareo mampiasa ny jet privé. Ny jet privé tompoko a, tsisy akisavasava fa tonga de ianao sy le tanabe fotsiny ny ao anatiny. De zay reny jet privé tamin'ny 3 maraina niaraka tamin-dRamiky reny. De mbola ninona ihany ny style modiny savazavaina teo amin'ny Ivato iny zay hoe aza atao an'izany, fa rehefa manao an'le afera de tonga de ataovy le izy, fa aza tonga de manambakambaka ohatran'izany. Efa tonga amin'ny ora farantsika eto zao a. Donc a, lazany tsy anontaniana mihitsy amin'le jet privé. De jet privé ve ozy izy nareo anatin'ny firy andro mivezivezy eo foana a? Azonareo ve ino zao a? Ile Lucin a, Rabe Arimanana tavela any iny teo, asa moa nefa nody eo na ahoana, mbola jet privé koa iny. Nareo nampiasoniny amin'ny resaka hoe andeha hivahiny any Russie e, andeha hivahiny aty a France e, andeha zao e, patati patata. Ny profitena tao anatin'ny traboiny, tao anatin'ny cyclone. Hitanareo ny fanaovan'olona anareo, fitreten'olona anareo ange tsy normal ary vahoaka malagasy e. Za aty amin'ny 11 kilomètre aty miady ho anareo, de lazaina fa tsy tia tanindrazana. Ahoana moa ny tsy tiavako ny tanindrazako re olona? Tany ny latsaka ny tavoniko. Ny olobeako rehetrarehetra tany daholo. Kay ve zany rehefa manana jet privé? Hitanareo ilay olona vendrana ohatran'ny tony tsy ary tony e? Reny zany zao de tena ohatran'ny hoe aleo reny tonga de any fa tsy ça ne sert à rien. Ah. Tsika tsy miresaka amin'ny olona maivan-doha. Zay ny zavatra resahana mavesatra androany a. Tsy ataoko lava be ilay izy fa manjary tsy voavakin'olona rahampitso. Dia ny farany zavatra tiako hamafisina kely fotsiny dia resaka le tao amin'ilay gouvernement ireo an. Le misy any fangôjingôjy be le izy hoa, satria le Michael, le colonel Michael sy le Christine Razanamahasoa zao a mpianaka, ohatrany hoe mpihavana, de nefa lazaina fa Kofali Daya a neveu anzareo. De hitanareo ody ataony vazaha mody miady a, fa ny eo ihany ny eo. Le Siteny moa zany a de efa fantatritsika efa hatry ny ela ny atao hoe Siteny, sady tanalahy tsy mena mivadika no manipulateur a, no mpandainga, lazaina fa hoe ampiseho marina an'Ambohimalaza, lazaina fa hoe vita ny analyse zao zao zao, de Fanirisoa no ampirisihana manao an'izay zavatra zay taty. Zay mahatonga na miteny anao ianao mpandainga. Maninona raha ianao mihitsy miteny an'ilay izy fa tsy ampirisihanao Fanirisoa? Rehefa tonga Fanirisoa any avy eo vita ny tolona de tsipahanareo am-bava fo ny zanak'Ambohimalaza. Zay tsy hanaiky an'izany. Ela ihany za tsy niteny anareo a. Fa za ko fantatro zany hoe ianao tao ambadiky Fanirisoa, Fanirisoa en personne miteny anahy an'izany, matoa za manonona ny anaranao eto androany ry Siteny, fa zay aza ataonao an'izany ny vahoaka malagasy. Gaga ianao androany hoe mitonona ny anaranao an'izay androany, fa zay ny zava-misy. Marary mijaly le olona, tsy avelanareo, reo mbola misy zaza anakiroa, mbola tsy rarahianareo. Vava tsy vava namena an'ireo Ambohimalaza amena rendez-vous any Faravohitra any rehefa avy eo. Dia inona koa? Toriko, toriko Tahina fa mitonontonona ny anarako. Fa tsy nareo no nitonantonana hoe Evasanina, Evasanina fa tsy aina, vonjy aina natao fa tsy hoe resaka politika. Non, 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 vao nareo zay mody miteny ny contraire dia efa le izy zay. Resaka politika mihitsy le izy, ça se voit zany nareo. Zao koa nefa efa mipoitra daholo ny zavatra rehetra rehetra e. Nareo ny olona vendrana sy bado ihany no azonareo ambakaina fa raha vao za tsy azonareo ambakaina raha vao taty aminah daholo ny zavatra rehetra rehetra fantatro tamin'ireny tolona ireny nohon'ny olona bado miaraka aminareo io ihany soit disant ministre de la justice teo aloha io. Misy zavatra be dia be an, mila resahana ankoatran'izay zavatra izay fa ataoko vidéo ilay izy rahampitso. Ao anatin'izay an, ny zavatra efa niresahako taminareo teto. Lazaina fa adala an, conclusion omeko anareo, lazaina fa adala an, rehefa miteny marina dia nefa zareo ihany an no mi-confirmer an'ilay izy. Azonareo? Ohatra. Le conteneur zao dia mody reny ny basy avoakany hoe nanao perquisition tany amin'ny nisy an'i i Ravatomanga tany. Azonareo? Dia ohatra zany zao hoe iny resaka maire iny dia tsy hay ny procédure anjareo tany dia hitanareo fa marina ilay izy fa naharesy ny tim fa averina le fifidianana. Dia rehefa ohatran'izay ny zavatra teneniko eto dia lasa mamono afo, lasa ampirisihana ny compte fake, lasa zao. I, ça ne sert à rien hanafoana ny Facebook ry Monsieur Mickaël a! Maninona foanana ny Facebook? Manafoana ny liberté, liberté d'expression an'ny vahoaka malagasy ve ianao? Tsy menatra ve ianao amin'izany zavatra izany? Fa maninona raha ireo compte fake-nareo ampiasainareo mamono afo ireo no no tsimponinareo tsirairay? Au lieu de ny olona manana fahamarinana no andeha ho supprimer-nareo ny Facebook. Heureusement aloha fa tsy aty andafy izany. Resaka variant du singe an. Eo amin'ilay resaka variant du singe araka ny zavatra henoko an, taty andafy, délicat be ity zavatra ity fa ho teneniko ihany aloha satria tsika manana ny marina dia mangataka ny marina zahay an, ry Siteny an, Fanirisoa Daya amin'ity resaka variant du singe ity satria nisy niteny zany taty aminay an fa hoe virus nividiana tany Chine le izy dia mba afaka manamarina an'izay ve nareo telodahy? Hoe marina sa diso? Io fotsiny no tiako valianareo an! Hoe marina sa diso? Hoy izy nareo hoe diso, marina, verina eto aho manao vidéo miteny hoe diso le izy. Fa zay aloha ny zavatra heno taty mikasika an'iny hoe resabe variant du singe iny. Fa iny zany an, mila fantarinareo hoe, mila teneninareo hoe misy ve zay zavatra zay. Dia teneno ana a hoe diso izay zavatra tenen'i Tahina nitenenin'olona tamin'i Tahina izay na marina a, dia za avy eo manao video ho anareo telodahy, Daya, Faniry, i Siteny a, hoe dementi fa diso le variant du singe a, hoe nifidiana natao hoe nifidiana tany Chine. Iny izany a, eto tsisy affirmation a gratuite fa Mila mandinika tsara nareo de ataovy ny dementi an'io zavatra io fa ça fait tena grave be io zavatra io raha sanatria ka hoe zavatra tena nataonareo. Tena aza atao an'izany zahay. Aza atao an'izany zahay fa ataovy hoe diso sa marina io zavatra io lazao aminay eto diso sa marina. Dia mbola miteny farany aho le hoe Dina na Randriamaholy an, aiza le Dina Randriamaholy? Ny olona manome autorisation an, an'i Daya manondrana volamena dia. Io Dina Andriamaholo io ngambany izy teo an. Ho hamarinintsika kely izay zavatra izay. Fa i Valérie Ramonjavelo ihany no nigadra MD tamin'ilay resaka Boina 777. Fa le Dina Andriamaholy naverina nody ny harivan'iny rehefa avy nisamborina. Donc mila saziana ny olona fa aza atao impunité. Satria izay ilay nidivantsika taty andafy. Menamena be masoko fa reraka noho ny fitiavana tanindrazana. Donc hamarinareo ireo zavatra anankiroa ireo. Hamarinareo ireo a, dia valio aty aminahako a, dia ataoko dementi aho amin'ny vahoaka malagasy eto. Satria tsy afaka tairiziko io zavatra io. Resak'olona io mety ohatra hoe tsy vao recouper ilay izy. Izay ny anton'ilay fanontaniana hoe valio io io variant change io. Valio a. Amina amin'ny gentiment. Gentiment hozy izy ah! Satria za niteny anareo gentiment teo, de valianareo telodahy, iray aminareo telodahy mamaly an'io anah. Anaovako dementi any vahoaka eto. Gentiment hozy ah! Za aza nirahana compte fake, za aza niranana page, za aza anaovana an'inona, fa tonga de hitsio aho hoe diso le zavatra notenenin'i madame Tahina de ataoko video le izy hoe diso. Raha ohatra kosa nareo misy manamarina an'le izy ah, Dia mandefasa ihany nareo MP aminah hoe manamarina ilay izy dia afaka resahantsika eto izany zavatra izany. Afaka resahantsika eto hoe manahoana sy ahoana sy ahoana sy ahoana. Raha misy izany zavatra izany an, miangavy anareo ako, aza ataonareo an'izany ny firenenay. Zay mila politika madio fa zay tsy mila politika maloto à partir du moment hoe nanova fa nefa tsy zay aloha ilay izy pour le moment fa zay mila politika madio. Au moins io kolikoly io an, mba lefilefy. Tsy ho afaka tanteraka aloha le kolikoly fa mba au moins raha 10 000 % izy teo dia mba 1000 % sisa akia alefaso. Zay ny tanjona. Zay ny zavatra misy androany an. Ataoko an, ataoko angamba fa samy naheno daholo nareo rehetrarehetra teo an. Mikasika an'ilay hoe réintégration iny an, grave be iny réintégration iny. Satria Fanirisoa ihany no sady juge an, no sady ministre an, no sady nanamboamboatra anazy tao an. Tsy afaka ekena izany zavatra izany. Tsy afaka ekena izany zavatra izany. Misaotra antsika rehetra niaritra neno hatramin'ny farany an. Ndraso hoe jereko ny soratra ny Yolande. Raha marina ilay variole du singe dia angamba hitadiavana aide internationale indray ny OMS, Banque mondiale. Oui, ça c'est exactement ça. Zay le stratégie an'zareo. De zay le niteneniko hoe raha marina le izy ajanony. Tonga de aza atao an'izany fa tsy zany le promesse natao fa hoe ny harenantsika ihany de mahavotra antsika, tsy afaka mangataka vola any, tsy mila mangataka vola any ivelany sy ny sisa sy ny sisa. Malgré zany hoe ny harena nataonareo any ambalahanareo quelques mois nareo de milliardaire daholo, mipetraka amin'ny trano misy piscine na karana be dia be, nanana 4x4, nanana villa et tout ça. Malgré. Fa raha ny tena izy de tokony harenantsika ihany mahavelona ny malagasy. Fa ajanony hatreo raha marina le variole du singe, raha marina ajanony hatreo. Fa grave be zany zavatra ataonareo zany. Grave. Milaza mivavaka nareo nefa zany ny zavatra ataonareo ao ambadika ao. Zay anie mahatonga anah miteny anareo aza mba manonona anaran'Andriamanitra. Fa fantatro tsara daholo ny situation anareo tsirairay avy any, vie privée anareo. Fantatro fa za tsy hanonona an'izany ato. Fa aza manonona maka manadala sentiment ana malagasy. Hoe mivavaka amin'ny malagasy dia mody hoe mba matahora an'Andriamanitra ry Tahina a, za efa ela natahotra an'Andriamanitra ka. Matahotra an'Andriamanitra mihitsy aho matoa tsy manao ratsy fa mitantara ny marina ohatran'izao kia. Azon-dry ve? Ry bulldozer moa zany no tiako tenenina an'izay. Fa tsy hoe mitatatata ao am-page indrindra hoe matahora an'Andriamanitra dia iny koa ilay olona hoe heno an-dry. Mais quoi? J'ai fait rien, moi. J'ai dit pardon, maman. Donc a zay Premier ministre eo a maheno tsara ny zavatra nytantaraiko teo, sao de ohatra ka mbola ireconduit olona tsisy saina, olona frivole, olona manao abus de pouvoir, olona tia managadragadra n'importe qui, a olona manao dictature, olona bloqué anatin'ny liberté d'expression, zay tena zavatra respiration iainan'ny vahoaka, iainan'ny olombelona natao hoe liberté d'expression. Matoa nasiana psychologue lafo be, de mila miresaka ny olona anankiray a manana tiana ambara anatiny any. De liberté d'expression raha vo fisakananareo, de mamono olonareo ohatran'izao ataonareo anazy ao ange fanakanana e. Fa za tsy voasakanareo zany, tsy voasakanareo zany a amin'ny resaka liberté d'expression, fa intimidation no azonareo atao mba hibloquenana, tsy hampitenana intsony. Non, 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 tout est dans la tête et tout est dans ma tête. De ao anaty masoko mijery anareo ohatran'izao fotsiny sy mamaky an'le intimidation Madame Fanirisoa anaty MP ao. Tsy avoakako aminareo ao satria le izy efa mandeha judiciaire ty andafy, de tsy avoakako anareo le izy alohanay sy izy aty zay. Fa na firy taona io, na firy taona procédure an'io, de alohanay sy izy aty zay le izy. Ka mila mihaino nareo zay ho voafidy ny Premier ministre eo. Raha mbola hifidy Premier ministre nareo ka hoe io nataonareo ataonao eo ry Monsieur Mika, hoe Colonel Michael, de hoe izy de anambara zavatra hafa koa za à partir an'izay zavatra zay. Lasa any aminao indray amin'izay zavatra zay, ary potsipotseriko eto amin'izay ianao amin'izay fotoana izay. Be dia be ny zavatra haiko. Ary tena teneniko eto hoe ahoana sy ahoana ny fandehany, dia nisy daty, nisy heure, nisy rehetrarehetra taty amina. Raha ohatra ka zay cas zay no miseho eo, fa mino aho fa tokony hiheno anah ianao a, de tsy ataonao eo io. De ho an'le Premier ministre vaovao ho tonga eo ohatra raha tsy io a, de miheno anah koa, de reo daholo ny zavatra rehetra tsy tokony ho reconduit eo io. Efa sahaza an'io ny réintégrer-nareo tao anatin'ny magistrat a, raha tokony mbola olona higadra. Mbola averiko eto indray farany a, fa olona anatin'ny sazy na nanana sazy inculpation zany tsy tokony mitondra firenena zany intsony, tsy mila miasa ao anatin'ny fonction publique. Anisan'izany Rolly Mercia, tsy tokony miasa ao anaty fonction publique rehefa olona avy nisazy nigadra ka maloto casier judiciaire. Satria ianao hi-intimider anah hoe hitory anah ve fa hoe nanonona ny anaranao amin'ny inona, dia tsy hanonona ny anaranao intsony ve za? Tononiko ny anaranao ka, tononiko, satria zay ny zavatra marina. Tsy mila mitondra firenena ianao, hanao tous les moyens possibles ianao ho être ministre monsieur, fa zay le izy zay. Tsy possible. Rehefa maloto casier judiciaire dia tsy possible rehefa gadra. Fa nareo moa be loha. Y compris ange ny i colonel Mika e. Fa nigadra izy. Daya Kofali fa nigadra. Za moa zany tara be satria zay vao fitaka, dia tsy fantatry anay hoe iza avy no anatin'ilay gouvernement. Tena tsisy zavatra fantatro zany. Tsisy fantatro zany. Fa raha fantatro mialoha izany, tena mba eo anatrehan'Andriamanitra ivavahako aho fa tena tsy niaraka tamin'iny Fanirisoa iny izany aho. Tena lazaiko anareo izany zavatra izany. Fa tena hoe karazan'olona be dia be efa sazy tany am-ponja izany nitondra an'ilay firenena izany no tena marina e. Ankoatran'ireo olona tena hoe mba reny Gasikara feno soa reny esory teo reny, fa tena tsisy zavatra tena nataony, tena manafintohana foana ny zavatra ataony. Ry Lily reny, ny ministre ny tourisme reny, tsy hitako izay ilainareo an'ireny raha mbola ireny rekondiavanareo ao. Mandeha mandany volam-panjakana foana, mandeha aty andafy, tsy hita ny vokany hoe inona inona inona. Ameo kely hoe statistique an'le le zavatra natao resaka tourisme. Jirama moa reny hitanareo reny nefa rany fa misotro ranom-potaka ny olona. Misy ny olona mitaraina mahazo jiro ary ambony dia aty ambany tsy mahazo jiro. Mahazo jiro, mahazo rano ny olona ary ambony. Ao Anjanahary ao izay problème izay. Ao Ambohijanahary, problème jiro sy rano. Satria hono izany a, misy secteur izany a, alaina, alefa le jiro na alefa le rano satria mandoa vola. Jerenareo ao amin'ny Jirama izay zavatra izay. Ry ministre ny énergie, mitaraina ny olona. Fa tsy hoe jiro sy rano angatahan'olona dia mody alefa un mois sans tsisy fahatapahana dia avy eo mivadika horaire le izy. Zay zany ny fika mpiasan'ny Jirama. Misy carte ary mandoa vola bebe kokoa hono dia alefany hono zany. Zay zany hono ozy. Zany terme hono zany ao tsy maintsy misy na tianareo na tsy tianareo satria le resaka mandeha aty aminà. Fa tsy hoe indray manao vendrambendrana hoe hono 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 lava hozy izy le ministra iny handotoana ny sainareo amin'izay nareo tsy afaka miteny anazy satria ny zavatra ataony any ambadika be dia be dia tsy zany, tsy mila zany, mila misy vocabulaire hono foana rehefa resaka ampitan'olona. Nareo mampatezitra anah mihitsy nareo an. Meme le zanako. Zay ara fa bonne nuit daholo nareo a. Ataoko vidéo ny sasany a rapitso. De tsy za tsisy n'iza n'iza afaka manakona ny vavako. De rassureko aminareo a fa za tsisy olona afaka mikitika anah aty andafy aty. Rassureko aminareo zay. Rehefa mitory izy a de tsy mila aty ambaravarako izy mitory fa any amin'ny police na any amin'ny gendarme na any amin'ny tribunal. Mais qu'est-ce qu'il a qu'est-ce qu'il a foutre devant ma porte? Hozy izy nataony hoe eo am-baravaranao hozy izy. Any amin'ny tribunal izy manazava an'izay zavatra izay. Hmm? Dia izay. Tadidinareo zavatra teneniko an. Fa marina marina ihany an. Mila tan-dalàna Madagasikara, tsy mila anjakana jiolahy, tsy mila anjakan'olona insolente, mal eduqué, tsy mila anjakan'olona mafia, ray tsikombakomba amin'ny trafiquant. Izay. Dia misaotra betsaka ny Atra neno hatramin'ny farany an. Dia rahampitso ataoko vidéo tsara ilay izy an, dia samia mijery an. Momba an'izay rehetra rehetra izay. Mirary soa antsika rehetra rehetra dia tandremo, tandrema tsara amin'ny olona raha teny a, tandrema tsara amin'ny olona mi-manipuler anareo a, tandrema tsara amin'ny olona mety hamilimily ny sainareo hanapotika an'i Madagasikara nefa ilay izy. Mitandrina tsara fa olona izay notononiko teo sy indrindra indrindra ny olona tonga dia namadika anay taty a, dia efa tsy azo antoka. Tsy azo antoka iny vehivavy iny, iny Dora iny, iny bulldozer iny tsy azo antoka. Ka mitandrina tsara rehefa miheno olona, mitandrina tsara mandray tenin'olona hoe logique ve ny zavatra teneniny. Misy zavatra be dia be teneniny androany dia adinony rahampitso dia miverina amin'iny izy dia analyseo tsara ilay izy. Tapeo ao anatin'ilay loupe kely iny ao amin'ny Facebook hoe zao ny teneniny androany dia tapeo fotsiny dia mivoaka ao daholo dia jereo tsara. Rehefa manao Facebook dia mila mandalina tsara an'izay zavatra izay. Izay fa mirary soa antsika rehetra rehetra dia bonne nuit daholo. Dia gros bisous. Misaotra ny heno hatramin'ny farany.